Eny ary an, faly miarahaba antsika rehetra amin'izao andro tsy mitatao vovonana angaha raha milaza azy fa dia andro malomaloka amin'ny ora amin'ny 12 latsaka fefany izao eto Frantsa no misy antsika. Faly manonona ny mbola tsara ary faly mirary ny hafaliana, fahasalamana sy ny ho an'ny manam-pahoriana moa zany dia ny fahaiza-mionona sy ny fametrahana ny zava-drehetra eo am-pelatanan'Andriamanitra. Androany tsika dia Hitako zany fa tena fialantsiny aloha ngambany no ho ataoko voalohany mba ara-potoana tsika androany an, tsy tsy ohatran'ny isan'andro zany, isaorana an'Andriamanitra fa ny zavatra ho teneniko ialana tsiny voalohany dia ny fitafy hoe misy menamena ety amin'ny vatatenako izay tsy mifandray ary tsy tokony hoe izao no fitafy anaovako raha ny zavatra miseho kanefa ny Tsika ao anatin'ny ady, ao anatin'ny andehanana any amin'izany atao hoe revolisiona, ka dia noraisiko, nataoko an-tsitrapo ny mena, satria ny revolisiona dia ny mena miaraka amin'ny mainty. Fa tsy nananako re tompoko le mainty miaraka amin'ny mena ka dia isofonako amintsika manontolo fa dia zao no vita, zao no masaka. Dia ny fialantsiny lehibe indrindra zany hoe ny mena entiko eto ity dia mena noho ny tolona, mena noho ny ra latsaka, mena noho ny fahoriana mahazo ny Malagasy, ary mena vonon-kiady. Izay no fanazavana atolotro antsika. Faharoa, fanamarihana faharoa dia izao, mbola averiko eto ihany amam-polony, asa angamba faha-polony na faha-telopolony na tsy haiko intsony fa I Fleury Rakotomalala izay miresaka aminareo, arahabaina Rembla, dia tsy mieritreritra akory, je n'ai aucune prétention, et alors là, aucune, de prendre votre place. Hoe ho minisitra, na ho premier ministre, na ho filoham-pirenena. Fa i Fleury Rakotomalala izay miresaka aminareo, nanomboka tany amin'ny taona 2017, satria efa najanony tanteraka ny momba an'izany atao hoe candidat à la présidentielle izany tany amin'ny taona 2013, fantatrareo ny nataonareo azy, najanony iny, pejy mivalona iny, amin'ny maha mpanao gazety ahy sy ny fijereko ny raharaha tsy mandeha, ny zavatra tokony amboarina, ny fanomezana hevitra, ny madilana hotetenina eo amin'ny firenena no itenenako sy ijoroako. Ananako fahavalo zany ary eny fa na dia ny ato an-trano ara dia somary tolagaga ary tsy afenina fa tsy mahazo mihitsy hoe dada ny olona manao an'io zavatra teneninao io, io ataonao io misy tanjona. Enao nefany tsy fantatra hoe ahoana. Ary azoko tsara mihitsy le toerana misy ny mpiray tanindrazana amiko manontany hoe fa aiza no misy anao e? Pro iza ianao e? Pro vahoaka tompoko fa tsy pro n'iza n'iza. Na iza na iza manao ny tsy mety dia tsy maintsy lazaina. Na iza na iza manao ny mety dia tsy maintsy lazaina ihany koa ary dokafana ampirisihana. Ka eo no gymnastique tsy dia mahazatra an'le Malagasy le izy satria anisan'ny raisiko ohatra akaiky amin'izany dia matetika no Nitsikera ny fomba nitondrany Andriamatoa Marc Ravalomanana tamin'izany andro, kanefa matetika ihany koa no milaza hoe raha ny réalisation vitan'i Marc Ravalomanana no nitohy, efa lasa lavitra ny firenena. Fa teo anelanelany teo, miverina ny baranahana, miverina ny fitiavan-tena, Izaho niafarany le firenena. Nisy impair, misy experience tsy nananany fa natoky tena de nivaranina ny tovolahy tamizany andro de le firenena no lasa potika nanaraka an'izany. Tsy hoe Marc Ravalomanana no nanapotika ny firenena azafady an. Fa tonga any an-tanan'ny jilamboto ny fitondrana. Ary izay mihitsy no raison d'être an'izany atao hoe live tany voalohany moa izy no hoe izany ve Satria tsy maintsy nisy étape be dia be nazavaina taminareo hoe iza marina moa ity Fleury Rakotomalala miresaka aminareo ity fa toa malala zavatra betsaka nefa rehefa tena nodinihanareo momba azy toatrany tsy izay le dala tany aloha tany. Tena marina izay satria raha niresaka asa nataoko niaraka tamin'ny mpitondra fanjakana amin'ny redevabilité ho an'ny tanindrazana de tsy mba nentiko nataoko ho rehareha ary tsy mba nangalako titre akory hoe ataovy officiel raha maha conseiller spécial na ok ara ekeko ny nomination ana ministre zay omenao ahy nanam-potoana an'izany ary largement ny occasion tsy nindray mandeha na indroa nanana an'izany aho Ny dinika faratapony tamin'ny herintaona fotsiny ohatra dia efa nisy anjaranareo mieritreritra hoe inona izany dinika faratapony tamin'ny herintaona izany tamin'ny 2024 2023 2024 dia misy mihitsy ny hoe ianao aza no Praiminisitra, tsy vitako izany an. Mi manjary mandainga ny mpanaraka anao aza an. Ary ça ne ça ça fait de moi quelqu'un qui n'est pas euh, de quelqu'un qui est pas sérieux qui est pas sérieux hein, qui n'est pas sérieux hein. C'est pas bien, tsy mety zany an. Tsy afaka ny hanao an'izany aho an. Hitanareo amizay le izy. Zany hoe asa angamba mety zay angamba nahatonga ny tolona na hoe ny fiovana tsy fantatro hoe somary nihemotra le izy sy raha ohatra tokony tamizay de efa nisy ny échéance sy ny karazany fa ny zavatra fantako de zay hoe Tsy Fleury Rakotomalala mpanao politika ary za tsy mpanao politika fa mpampanao politika raha ohatra ny cas any Madagascar no tiana resahana fa raha aty a Frantsa dia mpanao politika ary membre ana parti politika matanjaka. Amin'izao fotoana izao efa misy parti politika anakiroa izay hieritreritra ny hendrandra ny fitondrana aty a Frantsa, mbola mieritreritra lalina ingahy Rakotomalala hoe aiza ary amin'iza amin'io no andeha satria samy nantsoina ho membre fondateur an'ireo parti ireo ny tenako fa amin'izay zava, amin'ny safidy atao amin'izay zavatra izay dia zao, on n'a pas le droit de se tromper. Manaraka anah avy aorianako ary miandrandra ny zavatra izay mety ho masaka amin'izany zavatra izany, indrindra indrindra ireo Malagasy kely miandrandra zavatra maro amin'ny fianganon'ny zavatra rehetra avy aty Frantsa. Dikan'izany, i Fleury mpanao gazety, i Fleury Rakotomalala citoyen no miresaka aminareo tompoko. Tompoko lahy sy tompoko vavy. Inona ny dikan'izay fanamarihana izay? Nilaina izay fanamarihana izay satria ny antony dia izao. Mba azonareo an-tsaina ve? Andriamatoa Andry Rajoelina, isika nanome hevitra teto hoe tsy zakan'ny système médical malagasy intsony ary ho faty tsy ho voatana ny ain'ireo Malagasy marary ao ireo, ambiny ireo, fa alefaso evasanina, évacuation sanitaire ireo olo ireo. Azo atao ny mangataka fiaraha-miasa etsy La Réunion, azo atao ny mangataka fiaraha-miasa etsy Maurice. Ary tsisy dikany amin'ny fanjakana ny mandray 100%, 200% ny izay mety ho lany amin'izany satria ain'olona, ain'ny vahoaka, ain'ny tsy manan-tsiny no lalaovina amin'ireny hopitaly misy ireo olona marary ireo. Tena lalaovina hoy aho satria omaly aho rehefa nanao antso hoe nalefa teto le symptôme zany tenenin'ny professeur Diquet, miala tsiny aminareo mpitsabo aloha, miala tsiny aminareo tompon'andraikitra amin'ny procureur amin'ny fitsarana zany sy ny mpitsabo eny amin'ireny hopitaly ireny sy ny ministre izay tokony hametra-pialana. Fa de tena tsy niteny lavabe ny olona fa tratran'ny tratran'ny traumatisme hoe sao de henoin-dRareo ny telefaoninay fa nalaina manko ny telefaoninay hoe firy ny numéro anareo fa zao monsieur Rakotomalala mitovy tanteraka amle symptôme omen'le vazaha niteny iny tamin'ny émission anao ny nahazo ny zanakay nahazo ny havanay. Tsy mba hoe mitovitovy fa mitovy tanteraka. Ny anankiray rehefa niresaka teo de andraso omeko anao dokotera, dokotera amin'ny fianakaviana. Dokotera tompoko miresaka aminao izy. Fa tena exactement les mêmes ino ty izy teo le mot nampiasainy euh, tsy critère fa symptôme exactement les mêmes symptômes ozy fa agressif be ozy izy satria tsy voatraité ara-potoana noho ny tsy fahampian'ny fanafody sy ny fiomanan'ny fanjakana amin'ny zavatra ohatr'izany. Mbola mivoaka ny hopitaly mitady fanafody ho an'ireo olona ireo. Dia misy tonga eny amin'ny hopitaly adiny iray après maty izy. Anisan'izany ny havanay. Zay zany apetrako eto. Aleo hidy le trano re azafady. Apetrako eto ho ren-tany, ho ren-danitra. Fa écarté tanteraka. ny resaka famosaviana fa tena purement et simplement intoxication alimentaire avy amin'ny sakafo na lany daty na tsy ni-respecter an'ny chaine de froid, ny conditionnement zany. Alao hazava zay. Mitovy tanteraka. Mitovy exactement. Ça me revient encore dans la tête, dans l'esprit. Ohatran'ny naneno, ohatran'ny lakolosy mivenetina, marteau ny saiko. Tadidio tsara mba hahafantaranareo hoe tsy miandany atsy na miandany aroa ity fandaharana ity. Fa rehefa niteny nareo tamin'ny voalohany Andriamanamatoa Mpitsara hoe izao, izao, De hoy aho hoe zay zany ny version officielle, zay no arahan'ity fandaharana ity. Ary rehefa niteny nareo hoe misy singa tsy azo tenenina, de rehefa nijery anareo aho nanazava, quand vous évitez les caméras, vos hésitations, cela avait beaucoup de sens. On pouvait dire beaucoup de choses. Décrypter le doute. Surtout rehefa niteny nareo hoe misy singa izay tsy fahita amin'ny vatan'olona ary tsy fahita amina sakafo. Teo no mivoaka ny ary confirmer ny doute-n-dRakotomalala hoe non, là il y a tsy hoe anguille intsony fa serpent mihitsy sous roche. Ils nous prennent pour des prunes. Antanina ara hoe singa biolojika le izy sa simika? Ny valiny de hoe tsy azo lazaina tsy azo lazaina fa mampiana-dratsy ny Malagasy. Nefa etsy anaty etsy etsy ankilany efa misy olona mitsitra maty firy. Tsy zay ny important mba afahana mitandrina satria le fait fantatra zany hoe ty le singa tsy fahita amin'ny tenan'olona varodraikiraiky e varotry ny dondrona e olona nianatra ny médecine nandritra ny 30 taona nanao an'izany na ny olona école buissonnaire Non, tsy nianatra médecine akory fa école buissonnaire miteny an'izany. De nanolo-kevitra ange Rakotomalala hoe alefaso Evasanina ireo olona ireo. Mba azonareo an-tsaina hoe quel niveau ny débat par rapport amin'izany avy eo. Hum, tsy mety zany hevitra zany. Fleury ne no nanome ny hevitra de ohatran'ny midika izany fa resy tsika e. Fleury no nanome hevitra de ohatran'ny midika fa resy tsika. Ohatran'ny hoe Fleury no mibaiko antsika. Fleury zany ny super président. Loza. Tsy le hain'le vahoaka le hoe reo le lolovinao ao amle hôpital ny mamaika hoe marina kosa zany hevitra zany rangah. Avec humilité on va le faire. Ary zay no mahatonga anah tsy maintsy nanao fanamarihana anao hoe ity olona miresaka aminareo ity ne tsy manana prétention haka ny place-nareo akory e. Tsy mi-intéresser anah zany place politique zany. Raha za sanatria ny tonga amizany, zaody, zaody daholo nareo mianakavy reo. Feno vetivety ny trano figadrana eny Imerintsiatosika. Saisisen'ny fanjakana daholo reo fanananareo reo. Aza maniry an'izany. Tsy aleo tonga de hoe ah, marina zany hevitry lery zany, aleo atao. Ampanetren-tena, mba manana fanetren-tena. Ao anatin'ny fahadisoana tanteraka anie nareo io e. Ary zay no tsy tsapanareo. Ao anatin'ny fahadisoana tanteraka nareo ary engagé ny responsabilité amin'ny maha responsable étatique anareo. Ny prestation ny fanjakana par rapport amin'ny vahoaka zay mandoa vola tsy vitany. Tsy vitany manaraka norme ary tsy vitany manaraka ny tokony tena izy. Provoquer fahafatesan'olona nareo sans avoir l'intention de donner. Pénal zany e. Pénal zany. Zay no mahatonga anah hoe aa tsy maintsy miteny elah Fleury haingana fa zara raha heno zany zavatra zany. De mahafaty ve manetsy tena hoe bon ay tsara ny hevitry Ingahy Rakotomalala fa de zao hanatanteraka ara ny fanjakana. Fa mbola misy olona ihany miteny hoe tena ohatran'ny hoe resy anie tsika raha vao hoe Fleury, Fleury anie no niteny an'izany vao ma an an an, an ka hevitry Fleury mihitsy ilay izy ka an an tsy mety zany e, politiquement tsy mety, mbola politika ihany ny ao anatin'ny sain-dry tontakely. Bon, iny moa zany, atsipiko ihany iny hoe alefaso Evasanina maika ireo olona ireo. Rehefa tsisy ny budget hoa nataoko vazivazy, amidio ny Maybach satria raha ny fahafantarako azy, tokony amin'ny fanjakana zany Maybach zany, tokony amin'ny fanjakana ihany koa zany Cadillac zany satria raha ny nahafantarana an'Andriamatoa Andry Rajoelina, tany amin'ny fitomboany sy ny historique an'io karamany io dia tokony tsy hanam-bola hividianana an'izany Maybach sy Cadillac izany ny tovolahy. Ary na ireny famantaranandro Patek ireny ara mbola ho asorintsika eny an-tanany ireny. Dia mahatonga anao miteny hoe aza maniry an'izany hoe Fleury Rakotomalala hody any an-tanindrazana izany, dikan'izany dia izao. Raha Fleury Rakotomalala mody any an-tanindrazana efa vita nareo mianakavy izany. Aza maniry an'izany hoe haka place ne mamaika an'io e. Raha Fleury Rakotomalala maka place zany vita nareo mianakavy. Oui. Na hoe hiafokafona aty andafy aty ary. Adalako mi-tisser relation ambony aty. Ny tsy efinefenanareo aty mihitsy rehefa to rehefa tonga izany fotoana. Ben oui. Izay ny antony nanaovako politika ambony aty andafy. Ary za tsy miaraka amin'ny ampondra. Miala tsiny aho, tsy miaraka amin'ny ampondra aho. Fa za koa nefa tsy andeha hampidirany sary zesaky ny mihetsika ohatry ny ataon'ny sasany maka sary etsy de any ohatry iny de fa ohatry ny ohatry ny hoe olona vao miara-maka sary amin'ny haute personnalité. Plus on sait qui tu es, avec qui tu as pris une photo ou des photos, mieux et c'est facile de t'éliminer. Voilà. Élémentaire zany zavatra zany de tsy hay. Voilà pourquoi je ne publie jamais mes photos avec les, les hautes personnalités, qui qu'elles soient, d'où qu'ils, d'où qu'elles viennent. Zay. Resaky tsika zany tena zay mafy zany nareo mafy tsika mafy a le malagasy ary mila mi comprendre anazy amin'ny fotoana rehetra rehetra ary toraka sapo ary eto Misaotra be dia be anareo aho ary tohizo, tohizo, aparitao ny pétition nataontsika. Efa alinalina tany amin'ny vingt heures tany ho any angambany izy iny no ni-lanceko, vingt heures quarante tany ho any angambany no ni-lanceko le pétition. Dia amintsika miteny izao fa tena lasa lavitra le izy. Eritrereto fotsiny hoe ny commentaire ao anatiny efa mahatratra 58 ary unanime. Unanime. Il n'y a qu'un mot qui se... Ino ty izy teo? No miverina matetitetika. Assez d'Andry Rajoelina. Nous voulons plus de Andry Rajoelina. Andry Rajoelina doit quitter le pouvoir dans le plus bref délai. Andry Nirina Rajoelina dégage. Euh, mialy Rajoelina sy ny firongony. Euh, resy ny Malagasy zao zay mila fanovana. Je le déteste même. Miala Rajoelina, ça suffit Andry Rajoelina. Dégage. Agissons pour l'avenir de notre cher Madagascar. Notre union fera la force, notre force. Euh, notre union fera notre force. Fa ataoko ahoana ny hijery ny loza hanjo ny fireneko. Zany retraretra zany tena misaotra reto, tena misaotra satria amin'ny alalan'ny amin'ny anaran'ny reto le Malagasy nodimandry tsy fidiny ary amin'ny alalan amin'ny anaran'ny tanindrazana iaraha-manana dia mifampisaotra tsika mianakavy. Tohizo, aparitao, satria rehefa mahatratra any amin'ny 500, 500 zany, ary mino aho fa tsy ho 500 fotsiny io, satria tsapako sady henoko ny hatezerantsika mianakavy, tsapako sady henoko ny alahelontsika mianakavy, no anisany nanosika ahy hanao an'io pétition io hoe ok zay. Ampisehoana ny tany tany aman-danitra satria rehefa tsy ho hitan'ny olona ihany tsika hilahatra aman-tapitrisany ery Analakely ery amin'ny 13 mai de au moins hitan'olona aman'alina manao sonia an'itony pétition itony aman'alina hoy aho satria Inoako tanteraka fa tsy aman-jatony fotsiny ny Malagasy tezitra na malahelo amin'izao zavatra miseho ny firenena izao. Ka dia aza misalasala. Aparitao amin'ny fianakaviana hoe tony, tony ny entana miainga e. Na izovy ianao, na zovy, ny tanindrazanao jerena. fa tsy ny parti politique zay hoe aa tsy Ravalo nanao an'io na tsy anona nanao an'io de dikan'izany tsika tsy manao sonia, tsy any amin'izany intsony ity niveau ty. Firaisan'ny Malagasy iray manontolo. Izay mahatsiaro tohana ny fo, izay mahatsiaro tohana ny fanahy. Amin'izao fotoana izao no mila manao sonia, mila mijoro amin'itony zavatra itony. Tena, za zany tena mahita hoe tena Tezitra le Malagasy e, tezitra izy. Ary am'izao fotoana izao tsika zany e, tena teneniko anareo, tena afa-po aho. Fa ndao tsy asiako fotsiny hoe tanteraka. Fa je ne m'attendais pas à une vitesse de signature hoe, de signataire aussi. Hoe on est à 241 signature tsika amizao fotoana zao ary rehefa nijereko ny tableau de bord de nanomboka tamin'ny maraina presque par minute misy manao sonia foana. Fanananareo re tompoko ity pétition ity jereo ny anaty page-ko, jereo ny anaty compte-ko, anareo io pétition io fa za nanoratra fotsiny, hajao, ataovy ny sonia, ataovy ny zavatra tokony ataonareo, afahanareo mampiseho fa tezitra ho hitan'izao tontolo izao, ho re tany, ho ren-danitra. Tsy mampigadra ny manoratra hoe miala ianao. D'autant plus afaka maka pseudo. Nareo ao anatin'le commentaire ary tsy voatery ho fantatry ny olona hoe avy aiza na avy aiza nareo io fa misy loha olona zany de efa tsy tahalala intsony izy fa dia apetrany eo mbo hoe misy zao hitako ato misy avy any Fribourg, misy avy any Villeurbanne, Misy avy any avy Antananarivo, misy avy any La Réunion, oui an, maromaro an. Ny Malagasy eo mipetraka ao La Réunion aloha dia tena raha ohatra Malagasy mipetraka ao La Réunion no andrasana hifidy an'i Andry Rajoelina dia eo izy no taraiky. Ato e, zay be dia be izy ato, Villeurbanne, andraso e, aiza aiza izy teo, 58 commentaires, ny commentaire fotsiny efa efa mahatratra 58, ka dia zaraiko tamintsika izay zavatra izay hoe apartao au grand maximum Ampisehoy fa maro isika na tsy tafidina an-dalambe ara, fotoana izao analana ny ny isika malagasy manko amin'ity le saro-kenatra ity, tsika amin'le hoe saode, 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 zany hoe mbola tsy tsika aloha zany le maty De mbola misy sasany mahasahy miteny hoe ah hevitry Fleury zany fa tsy mety tsy mety zany, manjary ohatrany hoe resy tsika politiquement, manjary ohatrany hoe vendrana tsika. Zany le ady hevitra, asa raha hanaraka an'izany le filoham-pirenena na tsia, fa amiko tsy mahafaty ny manaiky hoe tsara ny hevitrao ary mety amin'ny zavatra atao. Veloma mandra-pihaona ry havako malala a. Mety hiverina eo ihany raha mbola misy vaovao avy any aminareo, indrindra indrindra amin'ireto fianakaviana, amin'ireto le fianakaviana mitsabo ny tsy salama. Ie, reto le ville ary an. Misy avy any Brens, B-R-E-N-S, Val d'Or, Antananarivo, Gambe, Daman, Damam, asa aiza zany, Farciennes, Beloe, Bel, Bel, Belœil, Antananarivo, Antsirabe, Antananarivo, Avignon, Antananarivo, Antananarivo, Mahajanga, Étang Salé, La Réunion zany. Euh, tsika any amin'ny faritra kosa aloha ohatran'ny taraiky tsika a. Misaotra amin'ny Mahajanga nanao sy ny io a. Tananarivo, Tananarivo, Tananarivo. Saint Denis. Antananarivo, Antananarivo. Saint Julien les Villas. La Réunion ato maromaro mihitsy. Antananarivo. Hum. Misaotra Madame Ursule, elle vient de signer Saint-Prix, Toamasina, Antananarivo, Roquefort, nareo any Diego ve vous vous sentez pas concerné on dirait hein, Dijon, Villeurbanne, Gonesse, Île-de-France, Antananarivo, Balaruc le Vieux, euh, Sedan, Dia ity no izy Diego. Fa mbola anarana merina izy zany, Hanitra. Ien. Antananarivo. Fianarantsoa, arahabaina Fianarantsoa. Efa presque six pages izy ato an. Hmm, Tananarivo, oh, Tananarivo maro mihitsy an. Laos. Laos zany any presque any Vietnam zany. Saint Paul, Brie-Controbert, Soisy-en-Brie, Saint Etienne, Estréchou, Fritzlar, Marseille zao no tsy hitako ato an. Montauban, Antananarivo, Tanger, hatrany Tanger le olona. Merci an. Rabat, ouh, Montréal Nord, Gatineau. Aouh, ay Vacoas. Damary Lelis. Bouguenais. Massy Palaiseau zany. Oh, Poitiers. Clermont. Lille, Toulouse, Colomiers. Tena impressionné aho. Misaotra betsaka tompoko, tena misaotra be dia be ho antsika rehetra. Ah, aparitao ary teneno ny fianakaviana anao sonia fa mampitohy ny tolona antsika ary afahantsika mahatsapa koa. Zao an teneniko anareo. Raha tsy misy hetsika fampisehoana isa ohatran'izao, tsy hitodi-doha any amintsika mihitsy izay mety ho mpamatsy vola amin'ny zavatra tokony atao. Kopy nareo. Donc miara-tompon'andraikitra tsika mianakavy amin'ny fahavitan'ny asa haingana. Tsara satria samy manao ho fanavotana an'ilay tanindrazana. Marihiko etoana fa tsy mandoa vola manao an'ity pétition ity a. Raha te handoa vola ianao ka tianao hitombo au lieu de manaparitaka ary izany ianao dia mandoa dix euros ianao amin'le opinion zany fa tsy ho anah dia vao mainka miparitaka haingana be raha ohatra izay no mampety anao fa tsy manaparitaka. Mandoa dix euros anao dia miparitaka le izy mahatratra maromaro. Euh, ty misy haiteny an, oha euh, tsy hoe ohabolana fa hmm, Ohatran'ny hoe karazana hoe poésie angambany an, nosoratan'i Faneva Rakoto tamin'ny 26 jona, tamin'ny 25 jona tamin'ny iray sasany. Tamin'ny 25 jona tamin'ny iray sasany, izany hoe ny iray andro Iray sasany atoandro an. Indray andro alohan'ny fetim-pirenena. Ary io no nataontsika titre ny fandaharana dia io no namaranantsika azy. Misaotra Madame Delorme Pascal a. Isaona aho anio. Isaona aho anio. Isaona ho an'ny tanindrazako. Isaona Ho an'ireo vahoaka malagasy havako, hisaona ho an'ny taninjanako. Hisaona aho anio fa tsy mba irony zera bomba na koa tafondro no mipoaka no mandripaka ireo namako fa sakafo indray mandrapaka no mamono ireto havako. Hisaona anio. Hisaona noho ity fahantrana toa manjaka ka tsy tana. Manapatra ny heriny ka mandavo sy mangoaka hatrany ireto feriny. Hisaona anio. Hisaona noho ny didy jadona. Manapaka ny taniko fa ny fahantrana lalim-paka no mamotika azy mila tsy ho tantiko. Isaona aho anio. Isaona aho satria lasa moana. Tsy mba hafa mitaraina na mba hoe inaonao. Ireto ray raha amiko fa de toy ny bibilava tanan-jaza, adala, miandry izay hiafarana, voabado tsy hanam-pahalalana. Hisaona aho anio. Hisaona noho ireo raho-mainty mandrakotra ny tanindrazako, miantso vonjy tsisy mihaino, vao mainka daroka aza no fameno. Rakoto Faneva. Io no 26 juin tsy nisy fety fa dia fisaonana no natao. Any anaty publication ankany dia hoe 31 morts d'intoxication alimentaire jusqu'à ce jour. Aucun mot de compassion, ni de Andry TGV, ni de sa femme Mialy Razakandisa. Aucun mot de compassion. Samy mandinika tsika, samy mieritreritra tsika. Veloma tompoko, mamerina fisaorana ihany. Omeko andraikitra sy adidy nareo teo ka dia raiso ny ampinga, ngeza tsy izy tompoko, mandra-pihaona tahian'Andriamanitra doly.